Izahay tanora izay mivondrona ao amin'ny hetsika izay mifehy lohamena araka ny voalazan'ireto ray aman-dreny ireto dia mi-adherer na miaraka mitovy hevitra amin-dry zareo. Izahay dia mahataratra sahady Andriamatoa Filoha izay vao napetraka omaly ianao dia efa ohatran'ny hoe fomba fijerinay avy aty izany dia efa tsy mi-considerer ray aman-dreny. Ny ray aman-dreny amam-panahy hitanay tao ny ffkm. Ray aman-dreny ara-drazana ireto. Io hoe isaky ny firenegny rehetra dia managny historique-ny amin'ny maha ara-drazana izay. Ka eto hoe Andriamatoa Filoha dia manao an'izao fagnambarana itovisana izao, aleo asika zany mba apetrasika aloha le fifagnajana ara-drazana. Zay vao mandeha e raha rehetra rehetra. Tsy nomenareo invitation, izy aloha tsy nangataky fa tokony ho hainareo ny ataonareo. Hita zany fa ohatrany hoe tanora saina be loatra nareo angambany a, de sisy mampahatsiahy ve ao, sisy ray aman-dreny ve ao anatin'io manodidina anareo io. Ka za eto zany a, hetsika mena, fehiloha mena, de mbola mampahatsiahy foana, tsy hoe akory ny hijoro fa havalonareo sahady sagnatsia-vina zany, tolona iraisana-gnano ty ary lalanareo daholo zay eto reo. Ka hoy za hoe, mampahatsiahy fotsiny aho amin'ny fahendrena malagasy sy ny fihavanana, hajao babategna, hajao renitegna, hajao gnavategna, hajao gny originaire ny fihavanagna eran'ny ny Afrika na eran'izao tontolo izao du mot fihavanagna io sy ny miala sy ny miazafady izay mampiavaka antsika ka hisian'ny fampandrosoagna. Dikany, feno, mifampianoa tsika, mifampiansoa tsika ary zahay dia manao relais an'le hoe mandrava rafitra. Fa le omaly igny moa dia teny diso tsy mba kabary hoa indray mandeha basilafaky azo sika arenina igny Andriamatoa Filoha sy ho anareo membre mifankaiky aminazy ao ho fandravana ny antermieram-pirenena izy rehetra satria heverinay avy amin'ny hetsika mena mifehy lohamena fa ohatran'ny misy piège ihany à l'envers le fitazomana ny assemblée nationale ary tsy manana droit na Alalana hanolotra an'izany Premier Ministre zany intsony satria ohatran'ny nahenoheno ihany za Andriamatoa Filoha hoe miandry ny fanoloran'ny député de quelle base de loi zany na lalàna fototra avy aiza no ahafahan'ny Antenimierampirenena efa rava satria ny hetsiky ny GNZ teto sy ny vahoaka malagasy izay itovisana aminy ireo zandry mahaleo manasa anareo dia ny hoe ravana aloha ny rafitra dia miara-baraka amin'iny daholo ny ny mpitondra rehetra rehetra zay vao Hametraka rafitra vaovao tsika ka rehefa hametraka rafitra vaovao dia tenerana miainga avy aty ifotony ary ny hikiaka teo an-kianja dia fanovan-drafitra ka rehefa manova rafitra sy ny GNZ rery ihany izay isaorana ny zavatra vitanareo zandry fa misy ray aman-dreny asika eto mi-cadre zany hoe tsy hiviliviloky ka noho izany reto ny ray aman-dreny mampiantso antsika ho anareo zandry zany eo manasana ao amin'ny membre ny GNZ magnerana an'i Madagasikara Mba hiaraka ombon-kevitra aty amin'ny ray aman-dreny ahafahantsika magnisy elana-kombantsika, hametrahantsika ny cinquième république tena miainga amin'ny foto-pisainan'ny fihavanana malagasy izay hoentin'ny ray aman-drenintsika reto. Tsy manolo-bato mafana anie zanany reto ka raha nangataka bombosika ko omeny menaragny. Sanatria ray aman-dreny ho lolohavina tampon-doha foana, magnaza ny ray aman-dreninao anao hoe mba ho lava velogno ity firenena ity. Tapitra. Sa mbola misy?